Bonjour Sissi, misaotra anao namangy aty amin'ny hôpital aty. Zao za dia mbola zao sous sérum be zao. Normal ange zany e, hanao anie mbo ananako tosa, tsy ho maty miaraka aminao agny avao ny volategna. Ok aloha Sissi a, zaho hitanao ange mbola tsy salama e, tsy hay hoe hanahoana. Ha, vao mainka hoe tsy hay hoe hanahoana? Hanahoana koa zany ny volako igny? Hay jereko ty sérum ty. Misaotra anao aloha nahatsiaro e. Vola beko aminao agny raha tsy ho tsaroako anao. Nosy voalohany aza izaho vasango sous sérum misolo ny toeranao io. Amin'izao etako izao ve avelao ki za no lasa. Le volako ho lasa miaraka aminao anie ny blème-ko eto e. Ahoana zany marary tsika zany fa ça va? Ha! Bonjour docteur, tena mety aminahy zao fiavianao zao, mba anao koa no fahitavanao anazy io docteur, miasa say tegna amin'ny fitiava hava. Zay tokoa ka! Ary sambatra izy manana anao an, satria ianao vao voalohan'olona namangy azy eto. Tena miasa say aminazy io docteur satria bô maro ny tsy vita loha aha, bô bô maro ny fikasa tokony hataonay zany, manao akory moa fahitavanao anazy io docteur, ho maty sa manao akory, firy andro ny sisa? À peu près combien de jours elle dispose puisque je puisse je peux faire le propose hein avant hein comme ça quoi. Njay kosa akia aza mba manao an'izany fa lasa mampiasa saina azy tsy fidiny. Donc zany tsy ho maty izy, loahiko zany gn'analyse morale-ko miaraka amin'ny bilan complet-nay agnatin'ny vatako ato avao sans machine, tokony ho dokotera ny tegnany io fe nisy namosavy. Ao aloha jerena ny température, fa ahoana hoa, maninona ndry raha avela aloha manao repos tsara? Tena reraka be za docteur, engaviako mba tsisy mpamangy tsony. Tsisy température aty. Dia avelako nareo roa raha vao misy problème dia antsofy za. Zay e! Dia azafady ekipa aza rerahana izy satria mila repos be io. Chut! Mangina hanao sy ho reraka vao. Zaho hiambina anao eto. Moindre signal d'alarmement, antsoko dokotera reo. Le plus important c'est que tu es en vie. Tena ratsy toetra ndry. Samy managny sens ny le fitiavana no lehibe indrindra. Gnanahy le fitiavako mbola no lehibe indrindra. Tena sempotra be hoe za sisi fa mpantsofy le docteur. Sempotra anao. Eza he ny carte bancaire anao eza. Andrikaiko ô. Io akia, io ambany tiroir io ao ny carte-ko. Dia mba ainga ndry zafady. Tazomy heky aloha gnaina zay anao vao mahazo maty. Rasa ny maty anagnan'olo tosa, lasa mivezivezy amin'ny banque centrale eo ny fagnahinao. 02 16. Indry mihitsy angamba ny devoly nalefan'i Jesosy hakahako. Tandremo sy ho diso ty code omenao anaty a, fa dre maty eo hanao da vovonoko amin'ny morgue agny ndraiky. Tsy laingako akia izany a. Alaivo daholo akia izay vola hitanao anatiny ao dia mba azafady antsovy le docteur. Alaivo daholo izay ao. Bon, mirary fahasalamana. Antsoko ny docteur da mi-démerde anareo.